Amin'ny fifina lehibe indray no iarahantsika ny amin'izao anio izao. Fotoana indray ity voatokantsika handrenesana ny tenin'ny marina, ny tenin'ny hatsarana, ka dia mirary soa antsika rehetra samy ho tahian'i Yehoshuah eto amin'ny fanombohana. Andao tsika aloha hiara-hivavaka hametraka ny teny rehetra indray eo am-pelatanan'ilay Avo Indrindra, ilay Tompon'ny hery sy ny fahefana amin'ny lanitra sy ny tany. Ny fampianarana androany moa dia araka ny laharana hitantsika hoe haratra dia haratra ny Amerikanina sy ny OTAN. Fa ny tena mipetraka amintsika be dia be ny olona mety mametraka hoe aiza ny hampitombina azy izany. Za ve dia mampitraka izany teny izany? Za ve dia mba marina izany teny izany? Hametraka an'izany daholo tsika rehetra hoe tsy mitovy ange izany teninao izany e! Dia izay mihitsy nefa ny holazaiko hoe tena mitombina ary misy mihitsy. Satria hitantsika tsara, nampianariko antsika tany aloha foana izay hoe maninona hoa ny Amerikana sy ny Frantsay sy ny Anglisy Ary manampy anazy moa izany ny Alemaina sy ny maro samihafa izay te hanampy ahy. Niara-niaro ny Israelianina hatramin'izay. Raha vao handeha hanafika anazy ny Iranianina dia miaro foana ny Amerikanina. Angaha tsy hitanao hoe mihatra ilay tenin'Andriamanitra ny dikan'izany? Io ange ilay tenin'Andriamanitra ny hoe ambeno tahaka ny fiambina ondry kely izy e. Ndao ange vakintsika ary izay teny izay ao amin'ny bokin'i Jeremia. Sao dia mamaly ny fanontaniana hoe mba diniho ity sary ity fa matoa ange misy ity dia tsy azonao lavina ange ilay teny ny dikan'izay e! Jeremia 31 dix jerevantsika izay. Jeremia toko faha-31 ny andininy fahafolo vakintsika amin'ny anaran'i Yehosua. Izao no voalazan'ny teny. Mihainoa ny tenin'i Yavah ianareo jentilisa. Izany hoe ny atao hoe jentilisa izany dia ny atao hoe olona ankoatra ny Israeliana rehetrarehetra izany an. Isan'izany ny Amerikana, ny Frantsay, ny Anglisy, ny firenen-dehibe moa izany tena voadona tamin'ity. Ary torio any amin'ny tany amorontsiraka any lavitra any ka ataovy hoe, Izay nampiely ny Israely no aoka hanangona azy indray, sady hitandrina azy toy ny fitandrin'ny mpiandry ondry ny ondriny. Izany hoe, ireo rehetra izay nampiely ny Israely any amin'ny taniny any, dia anjaranareo ny mamerina an'ireo Israelianina ireo ary ambeno tahaka ny fiambina ondry io. Izay izany no voalazan'ny Tenin'Andriamanitra. Dia hitanao tsara fa ny ato ange izany teny izany e! Tsy mahafantatra an'izany aho, averiko indray ny teniko hoe tsy mahafantatra an'izany teny izany izao ny président amerikana Joe Biden. Tsy mahafantatra, tsy mahatakatra an'izany koa izao ny président frantsay Emmanuel Macron. Dia tsy mahafantatra an'izany koa izao ilay praiminisitra sy ny mpanjaka anglisy. Tsisy maharaka an'izany izao zareo. Nefa dia tenin'Andriamanitra mivandravandrana be io. Dia nataon-dry zareo tokoa ange io. Tamin'ilay Iranianina nitifitra angamba iray volana teo izay, iray volana lasa. Hoe nitifitra missile teo amin'ny 300 teo ny, inona moa, ny inona moa, ity ilay manidina ohatran'izao ity, drone sy ny missile nalefany tany Ukraine. Tany Israel azafady, dia niambina ny inona moa? Niambina ny Amerikana sy ny sy ny Frantsay, ny OTAN niara-niambina ny Israeliana tao. Ary tena zara raha nisy tafiditra tao ary tsisy tao Israel ny fitaovam-piadiana izay notifirina, bala izany. Niatra ange ilay tenin'Andriamanitra hoe ambeno tahaka ny fiambina ny ondry izy, io hitantsika io. Aoka nareo hitandrina azy toy ny fiandry ny mpiandry ondry ny ondriny, nataony eo taniny izany. Hitanao izany fa tsy afaka miala amin'io tenin'Andriamanitra io le rehetra. Ary hoe avereno amin'ny taniny izy, naveriny eo taniny ange, naverin'ny SDN izy tamin'izany, Société des Nations, izay moa no tiako tenenina. Ny Société des Nations izay ny Amerikana no lohalaharana tamin'izany no namerina ny Jiosy tamin'ny taniny. Izany rehetra rehetra izany dia mampiseho ny heriny sy ny fahefan'i Dada Yavah hoe tsy misy afaka miala amin'ny teniny izany ange nareo e! Ka raha tsy nisy afaka niala tamin'ny teniny nareo an, dia iny izao ilay niakatra ho azy ny Rosianina namely ny Ukrainianina, hitantsika teo. Ary tena ao anatin'ny ady mangotraka mihitsy izao. Ary raha jerevana ny sary dia mihatra ny teny nambaran'ny ambassadeur-n'i Yehosua izay nanirahan'i Yehosua Dada Yavana azy hoe, Teneno fa tsy maintsy miakatra ny Rosiana tany amin'ny 2003 zany. Ary izy nitarika an'izao tontolo izao mihitsy ho amin'ny famelezana ny Israeliana rehefa aoriana kely io. Ka normal be nge ny sary satria narovan'ny Amerikana ny Israeliana dia rehefa ho resy amin'izay ny Amerikana zany amin'izay fomba hanjoana azy eo izay samy hoe inona ny hanjoana azy ho hitanareo eo. Dia izao, Tsy maintsy hitsangana ho azy ny Isra ny Rosianina hamely anazy satria efa lololonin'ny zareo Rosianina ange io Israelianina io e! Ny Israelianina izay mamely ny Arabo io efa lololonin'ny Rosianina io. Ka ny aza mba maharesy eo ihany io Rosianina io, kanefa izy dia efa tsy maintsy mandresy satria efa lalàna izany, efa didy navoakan'i Dada Yavah, efa nampianarin'ny ambasadaoran'i Yosua, izay adiahy mpitondra ny tenin'i Yosua ary mampianatra ny fanazavana ny mpamin tenin'ny mpaminany rehetra rehetra, manoro ny olona hoe ity ny zavatra hitranga, mandray ianao moa, arahaba soa, tsy mandray ianao ny teny tsy maintsy mihatra. Dia i Rosiana midaroka an'i Ukraine tena tsy hita atao inona io, ary io tsy hay ataonareo inona izany io. Mamaly be ny olona any amin'ny fampianarana nandeha hoe tena tsy mety, aiza ny hamparesy ny Amerikana izany? Aleo aleo indray ny tenin'Andriamanitra omeko anao an, sady fohy kely ny fampianarana androany, ity indray ilay teny ilay namoaka an'ilay teny indray hoe miakara Rosia, Izy nitarika ny fiaina mikambana ary mbola Russie ny hanangona ny ny afrikana izay efa miangona miaraka aminy io, efa nampianariko antsika iny, mbola resahantsika manaraka mihitsy izay hoe miakara ianao ry afrika, efa niresahantsika mbola ho averintsika mihitsy izay, fa eto aloha anao dia mbola maheno hoe haratra ny amerikana sy ny otan, eo raha vakintsika ny bokin'i Zakaria, ary io ny hamaranantsika anazy aloha ny androany, dia samia mieritreritra any indray nareo Fa tahaka ny teny, nahatanteraka ny tenin'i Jeremia mpaminany, verina amin'ny tany ny Jiosy, naverin'ny SDN tamin'ny taona 1822, ary nambenan'ny OTAN kosa ry zareo, notarihan'ny Amerikana, nanomboka tamin'ny taona firy koa iny? Tamin'ny taona 2024 no tena hita farany teo, ny volana 2024, volana avril angamba izy raha tsy diso, avril 2024 teo iny. Tsy haiko na firy iny fa teo voalohandohan'ny volana avril teo angamba izy iny, hoe cinq avril angamba izy iny, tsy didy tsy tadidiko fa ohatran'ny manodidina amin'izay zany hoe tanteraka ny tenin'Andriamanitra ny dikan'izay hoe io ary fa tena nambenana koa ny Israeliana dia mbola hamaly ary ve ianao? Dia mbola hamaly ary ve ianao an'izany teny izany? Nefa ilay zavatra ary tanteraka soamantsara io. Dia ity ary ilay teny ho tanteraka aminareo, Zakaria 12, Vakintsika amin'ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo. Zakaria 12, un ka hatramin'ny trois. Un ka hatramin'ny trois. Jerevantsika ny teny ho anao izay manaraka ny fampianarana izany. Teny faminaniana avy tamin'i Yavah ny amin'i Israely. Hoy Yavah, izay namelatra ny lanitra sy manao ny fanorenan'ny tany. Misy olona miteny hoe iza ary olona miteniteny foana ve? Tsy miteniteny foana fa tena milaza ny tsy maintsy tanteraka. Ary tsy mpaminany fa mbola ambonin'ny mpaminany. Izy ny atao hoe zandrin'i Yahoshuah ary zanak'an'i Dada Malala Yahyawa. Izao hitanao izao izy io. Tsy azo notoherina ny teninay satria tenin'ilay namorona an'izao tontolo izao ange io teny io e. Ilay namorona an'izao tontolo izao ity miteny aminao ity. Dia ity ny zandrin'i Yehosua ilay namorona, dia ity ny zanaky ny dadanay Yayavah, te hitan'ny masonao ity. Tsy azonao toherina io teny io. Tsy azonao toherina na oviana na oviana mihitsy. Tsy maintsy mihatra ny teny ary tonga ny fahatanterahan'ny teny dia tsy maintsy mihatra ny teny. Voalaza ny teny, izao no lazain'i Yavah, Izay mamelatra ny lanitra sy manao ny fanorenan'ny tany ary mamorona ny fanahin'ny olona ao anatin'ny ao anatiny. Iza no mamorona ny fanahinao ao anatinao? Indro izao hanao an'i Jerosalema ho Jerosalema ho kapoaka mampiraikiraiky ho an'ny firenena rehetra manodidina. Hatreo aloha, iza milaza fa tsy miraikiraiky mihitsy izao ny firenena anaovan'ny manodidina an'i Israel amin'izao tsika miteny izao? Raha manaraka vaovao ianao sy mahafantatra hoe géopolitique, indrindra ho an'ireo mpandinika ireo, dia tokony mahafantatra mihitsy fa mikorontana anie Moyen Orient izao e! Mikorontana anie eo amin'ny faritr'i Israël e! Izany ange mahatonga an'io Joe Biden sahirana amin'ny mamaha ny problème ao Israël sy ny ao amin'ny Gaza io e! Izay mbola ho resahantsika lalina eto mihitsy hoe aiza kay ny tenin'Andriamanitra mamaritra an'izany. Efa niteny taminareo fa ny tenin'ny dadako no tsy maintsy mihatra eto, Yayavah. Ary ny tenin'ny zoko tsy maintsy mihatra eto, satria zanaka an'i dada Yavah. Izy no nanaovana an'izao tontolo izao. Ary tamin'ny alalan'io zoko Yahoshua io no nanorenana an'izao tontolo izao. Izy no namorona an'izao tontolo izao araka ny baikon'i dada Yavah nomena anazy. Lazaiko antsika rehetra rehetra mihitsy izay. Tsy maintsy mihatra ny teny na tiana na tsy tiana. Mikorontana mihitsy izao tontolo izao, miraikiraiky mihitsy ny firenena rehetra manodidina an'i Israël. Tena mikorontana mihitsy ny Jordanie, mikorontana Iran, mikorontana ny iza moa, iza moa le eo ambony eo? Syrie, mikorontana Liban. Ity zao mikorontana Gaza. Ny bande de Gaza iray manontolo iny mikorontana, nefa ny tareo arabo palestiniana daholo no tao. Tena mikorontana daholo ny rehetra rehetra zao. Mikorontana any Irak, ny arabo moa dia efa mikorontana daholo, mody maty daholo ny sasany mody tsy mikorontana io fa ny arabo samy arabo zany nge mifankatia e. Tadidio tsara zany, tsy misy arabo hiady amin'ny arabo zany, zany tsy mi-existe zany. Saingy mbola tsy afaka mihetsika zareo dia zany mahatonga anazy ohatran'ny hoe mody milamindamina mody makamaka coin. Fa nareo tsy tia ny arabo zany ho anareo rehetra tandrefana ireo. Fa tsy atakalony an'i Rosia izany nareo. Tenin'Andriamanitra ange miteny an'izany kosa e. Fa nampianariko anareo ange izany. Tsisy afaka manohitra ny tenin'Andriamanitra izany nareo. Dia hitantsika tsara izao hoe mikorontana. Izany no nahatonga an'i Andriamatoa Joe Biden izao farany teo an. Tezitra be tamin'ny Israeliana izy dia tsy nety nanome fitaovam-piadiana intsony. Ianareo ange tena lasa nakorontana an'ity tany ity mihitsy amin'izao tontolo izao e. Satria tsy voafehin'ny Amerikana intsony. Ary iny ny olona ao amin'ny Ukraine sy Rosiana. Tsy hita izay anaovana azy. Eto koa mbola hisy zava-doza ho avoakan'ny Israeliana miaraka amin'ny manodidina eo. Aa tsy vita intsony ity hozy i Joe Biden, président amerikana. Hitanao amin'izany fa tena mikorontana mihitsy izao tontolo izao e. Dia eo amin'izay ary, satria efa hitanao fa mikorontana izy io an, tsy misy mahalamina an'io izany hono. Ko tenin'i dadako io ko. Tsy maintsy miraikiraiky ny fi, ny firenena rehetra manodidina an'i Israël. Io hitanareo io indray avy aketsika mihitsy. Teny fahaminaniana avy tamin'ny havany amin'i Israël, ka i Israël ty resahana ty. Indro ianao izy ataoko kapoaka, ny atao hoe kapoaka zany zany dia tena zany hoe ohatran'ny kapoaka ma ao ao ny rano dia misotro rano ny olona rehefa misy zavatra hohaniny. Ity zany kapoaka ity rano mampiraikiraiky ny firenena rehetra manodidina, zay ny zavatra hitranga eo. Rano zany hoe zavatra mitondra loza ny dikan'izany. Ary ny Joda koa iharan'izany amin'ny nanaovana fahirano amin'i Jerosalema. Mihatra amin'i Israely iray manontolo izany ity. Fa tsy haiko ny hoe Israel irery ka na i Joda, ka i Joda afaka, ny hoe Joda voa dia Israel afaka, miara voa daholo nareo, ka Israel amin'izao tsika miteny izao izany sary izany. Andininy fahatelo ary. Ary amin'izany andro izany dia Jerosalema dia hataoko vato mavesatra ho an'ny firenena rehetra ka haratra dia haratra izay rehetra mivesatra azy. Io ilay izy io. Haratra dia haratra izay mivesatra an'i Israel. Ataoko sary izany ilay izy dia azonareo tsara amin'izay ilay izy. Iza moa izany, inona moa izany dikan'io sary io an? Dia ataoko sary ilay izy an, ho an'izay mahita sary moa izany dia afaka mijery tsara, hitanao tsara fa tena mampianatra zavatra am-pitiavana be izay aty an, mamonjy ny olombelona hoe tsy azo lavina ny teny mandeha, indrindra fa ianao izay milaza fa mitazona an'ity soratra masina ity, tena, ndana ange vakio ny nampianariko anao teo. Tsisy mahay an'izany raha tsy ny avy any amin'ny lanitra lanitra foana no mamerina hoe jereo ity sary ity. Raha amin'izao ny herin'ny Amerikana sy ny Frantsay sy ny OTAN izao dia tsy misy olona sahy hiteny an'izany. Fa Ziad ambassadeur-n'i Yosua, tena sary manamafy fa mitranga io teny io. Tsy maintsy tanteraka io teny io satria izay no fahamarinana. Ity izany ny Israelianina ity. Ity ilay hoe vato mavesatra. Io izy io, Israelianina. Io ny Israelianina io. Dia reto ilay mivesatra anazy. Reto ambany reto ilay mivesatra anazy. Ataontsika maitsomaitso. Reto ilay mivesatra anazy, mitaty anazy amin'ny tanany. Reo le mi-supporter anazy. Iza ireto mi-supporter anazy ireto? Ny OTAN no mi-supporter anazy amin'izao tsika miteny izao an, izay tarihan'ny Amerikana. Lazao fa diso ny teniko, samy samy jereva any an-tokantrano any nareo iza no mibaby anazy amin'izao tsika miteny izao. Ny Amerikana numéro un amin'io. Izy ny numéro un mibaby an'io resaka Israël amin'izao tsika miteny izao. Hitantsika mihitsy ny tamin'ny nibabena ny Israeliana tamin'izy niaro anazy teo e! Izay rehetra ataon'ny Israeliana dia tsy maintsy ny Amerikana no mibaby an'io foana. Tsy maintsy izy foana no mibaby an'izay ataon'ireo. Any any, na dia ho tezitra aza izao tontolo izao dia tsy miraharaha mihitsy ny Israeliana fa ny ataony ihany ny ataony dia ny Amerikana no mibaby ny rehetra izay ataon'ny Israeliana. Miara-mahita an'izany ange tsika e! Miara-mahita an'izany tsika hoe fahamarinana fototra be izany. Dia izay ilay tenin'Andriamanitra vakintsika amin'izay ilay tenin'Andriamanitra teo hoe haratra dia haratra, ataoko va-, ary amin'izany andro izany Jerosalema dia ataoko vato mavesatra ho an'ny firenena rehetra, ka haratra dia haratra izay rehetra mivesatra azy, ary dia ho tafango namely azy ny firenena rehetra amin'ny tany. Lojika be ko. Rehefa maratra ny Amerikanina sy ny OTAN, mamely automatique Russie ny Israel. Lojika be zany. Efa nampianatra anareo an'izany aho. Zany no atao hoe ziady azy zany ry Nehosoa Ratsianareo. Manambarana, manambara sy mamerina ny teny rehetra mihatra amin'ity tany ity. Tsy misy maresy an'i Russie zany nareo a. Hitanareo eo ny tohin'ilay teny rehefa avy eo. Ho hitanareo tsara ny tohin'ny ady rehefa avy eo e! Manahoana ange ny hiafaran'io ady Ukraine io? Zao, faharesena ho an'izao tontolo izao ny hiafaran'io ady Ukraine io. Resin'i Russie automatique izao tontolo izao. Ho hitanareo anie izy e! Hoe amin'ny ahoana? Hum! Ho hitanareo. Jereo ho hitanareo anie izy. Efa hoe tsisy miha miady aminy. Ndao vakintsika vakintsika amin'ny teny frantsay io an! Izay ny hamaranantsika anazy dia amin'ny teny anglisy. Amin'ny teny hebreo moa izany e. Aleo hatrany ary aleo ary. Rehefa tsika miteny didiny teniteny izany ny voalaza hoe eh azafady indrindra. Amin'ny teny frantsay moa kay ilay izy teo dia lasa nivadika teny gasy indray. Aleo. Amin'ny teny frantsay. Jeremia Zakaria 12. Voilà, Zakaria 12 1 jusqu'à 3. Oracle, parole de l'Eternel sur Israël. Fanambarana zany, faminaniana, tenin'ilay mandrakizay mandrakizay ho amin'i Israël. Ainsi parle l'Eternel qui a étendu les cieux et fondé la terre. Ary dia miteny izany ilay mandrakizay izany izay namelatra ny lanitra sy namorona ny tany, et qui a formé l'esprit de l'homme au dedans de lui, ary izay nametraka ny fanan'Andriamanitra tao anatiny tao. Voici je ferai de Jérusalem une coupe d'étourdissement, ary dia ataoko ohatran'ny hoe vera izany dikan'izany coupe izany, kapoaka moa filazan'ny olona azy, dia ataoko vera tena manafanina mihitsy. K'iza moa zao no tsy fanina manoloana an'i Israël amin'ny faritra Israël iny? Pour tout le peuple d'alentour, ho an'ny vahoaka rehetra manodidina eo, dia ny firenena manodidina eo. Fanina mihitsy ny firenena manodidina tratran'io Israël io anie. Mbola ho azavaiko antsika daholo na tonga an'izany an, fampianarana manaraka izany. Et aussi pour Juda dans le siège de Jérusalem, ary ho tratran'izany kosa izy, Joda, ao amin'ny ao amin'ny foiben'ny ao Jerosalema izany, manana sezany ao Jerosalema izany. En ce jour-là, amin'izany andro izany, je ferai de Jérusalem une pierre pesante, ho ataoko tahaka ny vato mavesatra be hozy izy an, Israël, i Jerosalema, ka Israël izany, pour tout le peuple, ho an'ny vahoaka, ho an'ny firenena, firenena rehetra, koa ny eto, ny eo tanana mihitsy moa tratran'izany. Et tous ceux qui la soulèveront seront meurtris, ary n'iza n'iza mibata anazy, io ilay sary nataoko teo hoe, izay mibata anazy izany hoe manampy anazy sy manampy tosika sy miambina sy miaro anazy an, seront meurtris, ho faty nareo. Miomàna ry Rotana fa maty nareo hozy ny tenin'Andriamanitra, maty nareo na tianareo na tsy tianareo. Et toutes les nations de la terre s'assembleront contre elle, ary ny firenena rehetra, taorian'izany fahafatesan'ny an'i Otana izany, dia hamely an'azy amin'izay ny Rosiana, araka ilay nampianarin'i Ziadia foana hatramin'izay, hoe hamely anareo ny Rosiana, ary Israeliana miaraka amin'ny vahoaka betsaka miaraka aminy, dia ny tavaratra rehetra rehetra ilay nampianariko anareo farany teo e. Ilay fampianarana laharana 17. Andanina jerevo ny fampianarana laharana 17. Ary manome conseil ny olona rehetra izay mandre ny fampianarana, aza atao zara fa mihaino ilay fampianarana. Hoe mihaino kely iray minitra na iray segondra dia lasa mandeha. Henoy tsara hatramin'ny farany dia arao daholo ny fampianarana ao anatin'io panier io. Ao amin'ny Yahushua TV. Niniana napetraka tao io vakinareo satria tonga ny andro farany. Henoy dia vakio io fampianarana io dia alalino dia araho tsara fa famonjena anao ny dikan'io. Aza miaraka amin'ny Andriamanitra mampanota fa zavatra tsy izy iny. Ilay Andriamanitra mahafaka ny fahotana ihany no izy dia izao torian'i Ziadia izao. Ray izay aloha ary andao vakintsika indray ny amin'ny teny hebreo izay misy teny inglisy. Ndao amin'ny Sefer Torah ny Jiosy zany. Sao dia misy miteny ah tsy ao anatin'ny teny hebreo zany. Hum. Mampimena mihitsy nge ny olombelona sasany reto e. Reto olombelona kely reto tena misy mampime mihitsy ny tena izy. Iza moa zany Zakaria, voilà. Zakaria, na hoe Zekaria, teny amin'ny teny hebreo zany. Dia Sefer Torah ny Jiosy ity fa hitanareo tsara. Hebreo Masoretic Test io. Hebrew Hebreo Masoretic Text, izany hoe teny hebreo izany e, bokin'ny hebreo no dikan'izany. Dia vakintsika ny Zakaria douze, vakintsika amin'ny teny hebreo izany an, dia miomàna koa ny Rosy, ny Israelianina. Nareo mihitsy anie raha atao mitandrina amin'ity teny ity ny tena izy fa nareo ange no tratran'ity e. Izay no ataoko hoe aza mba mitomany Israeliana izany ry reto a, hita fa Malagasy ianareo. Io zany le teny hebreo ty a, io le toko voalohany io, andininy voalohany moa azafady, Masad Iva Iavah al Israel num Iavah note Shamaim Viosed Aretz Viot Zearuch Adam Bikro Bikirbof, zay, zay aloha ny voalohany zay, de vakintsika indray ny faharoa, vao henon'ny Israeliana zay mandre any hoe tena misy teny hebreo miteny an'izany e. Kine Anokia Sam Etershlaim Safral Ikalahim Hamim Saviv Vgamalidoa Al Ihuda Ihey Vamadzor Al Ierosalaim Israel moa no dikan'iny izany. Nareo tsika ity ilay fahatelo farany ity tsy maintsy vakintsika daholo. Vahia Vayomahu Asim et Ierosalaim Even Mahamasah, Ikal Hamim, Kalomsheya, Sharot Ishraki, Israitu, Vnesfu, Aleha, Aleha Kol, Goyez Haaretz. Izany ilay teny hebreo izany izay an, rehefa novakintsika dia andao vakintsika amin'ny teny hebreo amin'izay ilay, amin'ny teny anglisy indray an, satria teny hebreo ilay vakintsika dia aleo tsika ataontsika amin'ny teny anglisy. Tsy haiko anie tsika mahay teny anglisy fa mba vakivakintsika eo dia nareo mahay anazy ihany e. The burden of the oath of Yahweh for Israel saith Yahweh which stretcheth forth the heavens and layeth the foundation of the earth and formeth the spirit of man within him. Faharoa, io zany le milaza an'le hoe le teny teo e, aleo am'zay tsika hiditra ao am'le fahatelo fa lava be, aleo tsika hiditra ato am'zay, eto tsika ny hifampiresaka tsara. And in that day, ary am'zany andro zany, will I make Yerusalem, hoe Yerusalem moa zany fitenin-jareo fa Yerusalem zany izy ohatrany hoe tena vakintsika amin'ny fomba milamina. Will I make Yerusalem a burdensome burdensome, burdensome stone for all people, and that burden themselves with it shall be cut in pieces. Oy! Loza ange izany teny izany e! Hoe tapatapana amin'ny piesy mihitsy hono ireto olona mibatabata ny Israeliana ireto. Izany no dikan'io. For all the people of the earth and gathered together against it. Io moa izany, ity no tena important amintsika ity. Hoe bardensome any ohatrany hoe bardensome ohatrany hoe barda zany hoe raintsika amin'ny miaramila hoe barda mitondra zavatra mavesatra ka mitondra zavatra mavesatra stone zany an vatobe ny dikan'izany mivesatra vatobe ny dikan'izany an for all people people zany for all people zany hoe manome ta-mavesatra ho an'ny vahoaka mihitsy izy an ary all that burden themselves ary izay rehetra with it Ary izay mivesatra an'izany izay ny dikany hoe all that burden themselves, izany hoe amin-dry zareo ilay hoe miaraka aminy io, ireto people miaraka aminy io, izay mibata an'azy, all that burden themselves, amin'ny heriny zareo izany, izy ihany no mibata eo izany, zareo izay mibata an'eo izany, with it, amin-dry zareo, amin'ity vato ity izany, shall be cut in pieces, in pieces. Dia ho vo ho voadidididy voahetiety tapatapaka ohatran'izao nareo. Faminaniana ambakan'i Zakaria mpaminany zany. Hum. Samia zany mieritreritra nareo rehetrarehetra. Samia mandinika tsara zany nareo. Fa tenin'Andriamanitra io sady teny anglais ny teny frantsay an, ny teny gasy, ny teny hebreo niara-novakintsika teo, fa tao amin'ny teny anglais vao nanazava an'ilay teny hebreo. Amin'izay malaky tsara ilay izy. Dia rehefa avy eo izy an, dia ho avy hitangorona hamely anazy daholo, hi-contre anazy izao tontolo izao. Izay ilay hoe all the people of the earth will be gathered together against it. Hamely anazy izao tontolo izao no dikan'izay. Hamely an'i Israel. Dia ilay tarika miaraka amin'i Israel ihany, ilay mitarika miaraka amin'i Rosia izany dikan'izay. Satria ilay Amerikana voakapakapa ohatran'izao, mazava be ange ity e, ndao vakitsika ange teny ity. It shall be cut in pieces. Zareo tena voatapatapaka mihitsy, tena pièce par pièce, ohatra hoe lasa pièce détachée izany ny Amerikana, pièce détachée izany ny Frantsay, pièce détachée izany ny Anglisy, pièce détachée izany ny OTAN. Dia ndao jerevantsika ny fiafaran'izay teny izay fa izay no teny hoe fanambarana avy any amin'i Dada Yavah Joshua entin'i Ziadia. Izy Ziadia, zandrin'i Yahoshua izany Ziadia izany. Mpanambara sy mpitondra ny teny lantilanty ary mpampiatra azy. Ary tonga tsy maintsy fampiharana an'izany dia tsy tsy teo hoe taonako tenin'i dadanay ilay izy. Tsy maintsy mihatra ny tenin'i dadako Yayavah sy Yahoshua. Izy no tompon'izao tontolo izao. Izy no namorona an'io dia tonga ny fotoana tsy maintsy hamaliana dia tsy maintsy mandeha ny famaliana. Tsy maintsy marary nareo ry Amerikana. Tsy maintsy marary nareo ry OTAN. Ary tapatapaka mihitsy nareo izay ny voalaza ato. Tsy maintsy tonga aminareo izany, tonga ny fotoana hahatanterahana an'izany, tsy maintsy mihatra izany. Ny hendry mahita loza ka miery, ny adala mandroso ka voa. Za miantso ny olombelona rehetra izay. Miantso anareo aho, tsy azo sakanina intsony io teny io. Manatona anareo an'i Yahoshuah. Manatona an'i Ziadia, zandrin'i Yahoshuah izay nirahin'i Yahoshuah, ary nirahin'i Dada Yavah hitondra an'izao teny famonjena izao. Hamonjy anareo ny diako. Jereo izay nampianariko ao. Ndana jerevo ny fampianarana. Miantso nareo hanaraka an'io fampianarana io, jereo ao anatin'ny youtube le izy nge, ao amin'ny Yahosoa TV e. Fampianarana nanomboka tamin'ny numéro un eo jusqu'à hatramin'ny tsy haiko na 29 nga ny androany angamba raha tsy diso aho, 29 ny androany. Ndana vakio. Misy teny anglisy ao, misy teny gasy ao, misy teny frantsay ao ary misy teny frantsay. Samy manana ny site-ny daholo ireo, manana ny chaîne-ny daholo zany. Ny Yahosoa TV misy ny anglais, anglais. Ny Yahosoa TV French no misy ny frantsay, ho an'izay teny amin'ny teny frantsay. Ny Yahosoa TV Malagasy ho amin'ny teny malagasy ary ny Yahosoa TV Chinese ho an'ny sinoa dia samia mijery eo daholo izany nareo. Natao izao zavatra izao hamonjena olona ary tonga ny farany. Tena misahirana mihitsy ny Ziady Ambassadeur-n'ny Yahosoa. Mitady ny hevitra rehetra hiantsoana anareo an. Tena mba manapaha hevitra. Tsy voatana intsony anie io e! Mamonje ny tenanareo ry Amerikanina fa fitiavana izao teny izao. Tsy faniriana hoe ny hapotika anareo ny ny teneno eto fa tsy azo sakanina ny teny dia mamonje ny fanahy amin'izay. Vonjeo ny fananareo ry frantsay, vonjeo ny fananareo ry anglisy, manatona an'i Yahoshuah amin'ny alalan'ny Ziadia izay nirahany a, tonga eto ny solonten'i Yahoshuah, izay no mahatonga ny anarako natao hoe ambassadeur-n'i Yahoshuah Ziadia hitanareo amin'ny écran io, hamonjy anareo ny diako makety, meteza ho vonjena, ndao any aminay, ndao any amin'ny lanitra lanitra misy anay izay niaviako, tany aho niainga ary hiverina hitondra anareo mankany, izany no mahatonga an'io teny io tsy maintsy lazaina ary tonga ny fanatanterahana azy. Tsy misy zavatra azo foanana ny tenin'i Dado Keyava izay nampitondraina an'i Yehosua ary dia izao entin'i Ziadia izao. Mirary soa-tiketra samy miteny Yehosua, tonga ny fiafaran'izao tontolo izao, tsy azo lavina intsony ny poids-n'ny bomba nucléaire, tsy misy hery na fahefana manakana an'izany intsony, tonga ny fotoana mahaiza mitodika mankany amin'i Yehosua amin'izay. Tsy misy maharesy an'i Rosia izany. Ary tsy afaka hiady aminazy intsony ireo ry Amerikana. Mahery loatra ireo tsy vitanareo intsony ny miady amin'ireo. Raha ohatra aminareo hisetrasetra eo dia potika eo nareo. Tena ozy ilay tenin'Andriamanitra eo vao tapatapaka ohatr'izao nareo fa manoro hevitra izay ady aho iza miditra amin'izany. Raha azo atoro moa izany. Rehefa tsy azo atoro moa dia tsy hita izay atao fa ho an'izay azo atoro mamonjea ny fananareo. Vonjeo ny fananareo dia ho any amin'ny Yehosua. Fitiavana izany teny izany. Filazana ny zavatra rehetra mety hitranga, izay no atao hoe ambassadeur-n'i Yehosua. Izany hoe mpaminany ve ianao? Marina ihany izay teny izay aloha e. Fa mbola lehiben'ny mpaminany ary zandrin'i Yehosua izy. Yahoshuah no lehibenay. Izy no lehibe indrindra. Ary ny dadanay no lehibe indrindra rehetra. Izany ilay avo indrindra izany, ilay fahazavana lehibe, tompon'ny fahefana ny lanitra sy ny tany izay rehetra ao aminy. Azy ny voninahitra mandrakizay. Ho anao Dada Maria Iavah ny voninahitra mandrakizay. Sy Adia mankalaza anao. Farana ny teny fa dia mirary soa antsika sao samy teny ho soa ho amin'ny fitohizana amin'ny fampianarana manaraka ataontsika ary hivavaka azy. Voninahitra anao Dada Maria Iavah. Sy Adia tsy mitsahatra ny mankalaza anao. Azy Adia tsy mitsahatra ny manome voninahitra anao. Sy Adia tsy mitsahatra miankohoka eo anoloanao, alohanao lay mahery indrindra, lay fahazavana lehibe. Sy Adia tsy mitsahatra mihitsy manome voninahitra anao. Ary sy Adia tsy mitsahatra mihitsy manandratra anao satria Dada malalako ianao, tiako tena farany tampony tiako ianao sy Yahoshua izay naniraka ahy. Tahio izany teny izany Dada Malaiavao. Tsy maintsy mihatra ny teninao ary fotoanan'ny fampiharana azy izao. Tonga ny fiafaran'izao tontolo izao. Tsy azo lavina intsony ny fahatanterahan'ny teny. Ary tsy misy hery na fahefana mahazo manoatra an'izany intsony. Tonga ny fahatanterahan'ny teninao. Tsy maintsy mihatra ny teny rehetra rehetra. Dada Iavaho sy Adia mangataka, arovy ny ankohonanao rehetra rehetra. Arovy mba samy ho tody soa any amin'ny lanitra lanitra daholo. Ary ireo izay mbola any ivelany, afaingano ny fitehiny amin'ity fanjakana masina ity. Afaingano Dada Iavaho, afaingano fa efa tena efa akaiky sy atomotra loatra ny fotoana. Ianao mahalala an'izay anaovana an'izany. Mangataka foana izay Adia hoe afaingano ny hatongavan'ny ondry kelinao ato amin'ny fanjakana masina. Ho voninahitry ny anaranao masina izany Dada Maria. Yahosoa o, tonga ny fahatanterahan'ny teny. Hamarino sy hamafiso daholo ny teny rehetra izay efa nomenao. Mba tsisy hiverina ireny raha tsy efa tanteraka daholo ny fahamarinana rehetra izay nampianarinao sy nambarinao ary nolazainao ary izao namafisiko izao. Dia izay rehetra efa noteneninao izany nampitondrainao ny mpaminany dia teny avy any amin'i Dada Maria Yavah. Voninahitra ho anao Dada Maria Yavah. Voninahitra anao Yahoshua. Arovy ny ondrikelinao rehetra izay efa tonga ato amin'ny fanjakana masina Yahoshua. Ary arovy ny olona rehetra izay mbola any ivelany izay mbola tsy tafiditra ka efa maniry ny ho ao aminao. Voninahitra anao Dada Maria Yavah. Amin'ny anaran'i Yahoshua. Alléluia. Amen. Dia mirary soa antsika samy tahinao soa ho amin'ny fitohizan'ny fampianarana manaraka indray. Veloma Tompo.